Salama daholo tsika mianakavy. Ty tena maka leo be mihitsy ianao indraindray rehefa miteny hoe ho any amin'ny trésor dia hozy izy lerony hoe tsy trésor fa finance dia avy eo indray hoe inona aky ny idiran'ny tena douane sy ny impôt amin'ny resaka ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola fa misy idirany daholo izany. Hay kay ao rehefa tena natao ny safe a, feno direction générale bobaka be ohatra amin'izany izao ny ny DGEP na ny direction générale de l'économie et plan. Dia misy koa ny hoe DGFAC, Direction Générale des Finances et des Affaires Générales, dia misy koa Direction Générale du Trésor, dia misy koa ny Direction Générale des Impôts, misy koa ny Direction Générale des Douanes, izany hoe misy direction bobaka be izany ao, ohatra fotsiny izany fa mbola misy hafa ao, dia ny dikan'izany izany mila fantarintsika tsirairay izany ireo zavatra rehetra rehetra ireo, amin'izay kaopintsika dia tsy mijabaka intsony rehefa le manaonao mikirakira zavatra aty amin'ny ministera e, dia ohatsohatr'izay ny fandehany an, jereo vao ny site-n'ny tena ministera fa ao daholo izy mianakavy an, dia amin'izay tsika tsy mijabaka sady mba fahalalana ho antsika koa le izy e, okay bisous babay, sur.